Izy ny papa Raymasina François, Georges Mario Bergoglio ny tena anarany, talohany nandraisan'ny anarana Raymasina hoe François. Teratany Argentine izy, ary izy ny papa Raymasina voalohany, avy amin'ny kontinanta amerikana, indrindra avy ao Amerika Latina. Teraka tao Buenos Aires, Argentine izy, ny 7 Desambra, 1937, ary mpifindra monina tao Piemont, Italia ny ray aman-dreniny. Ka ny rainy antsoina hoe Mario, dia mpitatam-bola niasa tamin'ny lalam-by, ary ny reniny kosa Regina Sivoli dia nikarakara ny ankohonana tao an-tokantrano ihany. Dimy mianadany ny zanak'izy mivady, ary Georges Mario Bergoglio dia anisan'izany. Nanomboka ny fiofanany tamin'ny fikambanan'i Jesoa na Jesoita ny tenany ny taona 1597, ary voahositra ho prehitra ny taona 1597. Eveka tao Oka ary eveka mpanampy tao Buenos Aires ny taona 1597, ary lasa ho arseveka mpanampy tao atoerana ihany tao rinan'izany. Efa filohan'ny fivondronam-benin'ny eveka tao Argentine ny tenany ny taona 1500 hatramin'ny 1500, ary nasandratry ny papa Juan Paul Faharoa ho kardinaly tamin'ny taona 1500. Voafidy ho papy izy ny 13 Mars 1500, ary François no anarana no safidiny nanomboka teo. Nanaraka ny fiofanana ho ingeniera simista ny tenany, talohany nidirany tao amin'ny seminera Villa Devoto sy taon'ny novisia misy ny fikambanan'i Jesoa ny 1 Mars 1597. Nanohy fiofanana ho porehitra tany Chili izy, ary niverina tao Argentine ny taona 1797, taona nahazoany maripahaizana lisansy amin'ny sampam-pampianarana filozofia tao amin'ny Université-n'i San Miguel. Teo anelanelan'ny taona 1797 sy 1797 izy dia nampianatra literatiora sy psikôlôjia tao amin'ny Université Immaculée tao a Santa Fe, ary ny taona 1797 tao amin'ny Université Salvador tao a Buenos Aires. Teo anelanelan'ny taona 1797 sy 1797 ihany koa no nampianarany literatiora sy psikôlôjia tao amin'ny Collège Immaculée Conception tao a Santa Fe. Ny taona 1797 izy dia nampianatra hatrany ireo taranja ireo tao amin'ny Collège Salvador tao a Buenos Aires. Ary teo anelanelan'ny taona 1797 sy 1797 dia niverina nianatra indray ny taranja teolojia tao amin'ny Université San Miguel, ary nahazo ny maripahaizana ambony tamin'izany. Voahositra ho prehitra i Georges Mario Bergoglio ny 13 Desambra 1797 tamin'ny alalan'ny Monseigneur Jamon José Castellano, ary seveka manana maripahaizana ambony tao Cordoue. Eritaona tao aorinan'ny asany tany erinasa tany Espagne dia nanao voady izy ny 20 Aprily 1797, lasa mpampianatra andreo mpiofana vaovao tao Villa Barilariz tao San Miguel, ary mpampianatra ambony tao amin'ny sampam-pampianarana teolojia, ary mpanolotsaina tao amin'ny fiarahamonina Jesoita tao atoerana. Ny 13 Jolay 1797 izy dia voafidy ho provincial tao Argentine, ary niandraikitra n'izany toerana izany nandritry ny enina taona hatramin'ny taona 1797. Tio anelanelan'ny taona 1797 sy 1897 izy dia rektora tao amin'ny Université-n'i San Miguel sy ny sampam-pampianarana filozofia sy teolojia. Lasa cure tao amin'ny paroasin'i San José koa izy tamin'izany tao amin'ny diocèse-n'i San Miguel. Niazo any Alemana izy, namita ny fianarana azahoany maripahaizana doktora, ary niverina tany amin'ny Université-n'i Salvador. Farany dia tao amin'ny Eglizy Fikambanan'i Jesoa tao Cordoue izy no niandraikitra ny toerana talenin'ny fampianarana ny ara-panahy sy ny papa Nokofesy. No tendren'ny papa Juan Paul Faharoa ho eveka tompotoerana tao Okasy mpanampy tao Buenos Aires izy ny 20 May 1797. Nandray fankatoavan'ny fivondronam-benin'ny eveka izy ny 7 May 1797 avy amin'ny kardinaly Antonio Quaracino ny nonce apostolika
ny Monseigneur Ubaldo Calabresi ary ny avec atao Mercedes Lujan, ny Monseigneur Emilio Onenovic. Ny teny filamatra no safidiny tamin'izany dia ny voafidy satria voavela eloka. Nandray anjara tamin'ny fivorimben'ny sinodaly ny avec fahasivy izy ny volana Oktobra 1977 mikasika fiainana fanokana tena ho an'Andriamanitra. Ny 3 Jona 1977 izy no voatendry ho arsevêka coadjuteur na mpanampy tao amin'ny diocèzeny any, ary nandray anjara tamin'ny fivorimbe manokana ho an'ny Amerika ho an'ny sinodan'ny evêka tamin'ny novambra 1977. Taorianana fatesan'ny kardinaly Antonio Corracino dia lasa ho arsevêka ny renivohitra Arizantina, Buenos Aires antenany ny 28 febroary 1877. Izy ihany koa dia evêka miandraikitra ireo mpino manaraka ny fomba tatsinanana izay mipetraka ao Arizantina. Mpampiakateny jeneraly mpanampy izy nandritry ny fivorimbe ara-potoana fahafolo ho an'ny sinodan'ny evêka ny Oktobra 2020. Nandray anjara ihany koa izy tamin'ny fivorimbe ara-potoana faharaika ambin'ny folo ho an'ny sinodan'ny evêka tamin'ny Oktobra 2020 mikasika ny Eokaristia. Ny 7 Novambra 2020 izy no voafidy ho filohan'ny fivondroana ambin'ny evêka tao Arizantina, ary mbola voafidy fandroany ny taona 2020, ary namarina ny fotoam-piasany ny Novambra 2020. Izy ny filohan'ny voamerin'ny fivondroana ambin'ny evêka misahana ny Université Catholique tao Arizantina. Ny Papa Joan Paul Faharoa no nanandratra azy ho kardinaly nandritra ny consistoire ny 20 febroary 2020, ary nitondra ny anarana masinda Robert Bellarmine. Anisan'ireo kardinaly efa tsara toerana afaka ny andraikitra ny asan'ny Papa ny kardinaly Georges Mario Bergoglio tamin'ny taona 2020, ary mpifaninana masina tamin'i Joseph Ratzinger niaraka tamin'ny kardinaly Martini. Taorianany fametra-pialan'ny Papa Beno Faha-16 ny 20 febroary 2020 dia nivory tany Vatican Roma avokoa ireo kardinaly rehetra maneran-tany nanomboka ny 4 Martsa 2020 mba hifidy izay ho Papa vaovao. Ny aly ny alarobia 3 Martsa 2020 dia voafidy ho Papa Faha-15 mitarika sy mitantana ny Eglizy Katolika. Ny arsevêka amin'ny Buenos Aires Georges Mario Bergoglio 57 taona rehefa nosafidian'ireo kardinaly miisa 15 nandritry ny conclave ka nandimby amin'ny Benoît Faha-15. Izy dia verina fa Papa tsopiaina sy be fiatrana ary feno fanetretena tanteraka. I Papa François ihany koa dia akaiky sy mifanerasera amin'ny mahantra, mifankahazo am-po amin'ny mpino rehetra izy ary manome lanja manokana ny maha-olona. Manatantara teo amin'ny Eglizy Katolika ny fahalanin'ny Papa François satria izy ny Papa Jesuita voalohany, ary izy ihany koa ny Papa tsy Eropeanina voalohany. Izy ihany koa ny Papa nisafidy voalohany anarana hoe François. Ho fanamarian ny fandalanin'ny fahatsorana sy ny fanetretena dia izy ny Papa voalohany niseho tamin'ny mpino teo amin'ny lavarangana kelyn'ny Papa tao Vatican. Tsy nosalotra fanamiana misy famantarana liturjika fa fanamiana fotsiny madio tsotra fotsiny niaraka tamin'ny lacroix teo an-tratrany. 28 taona ny Papa François ankehitriny, ary efa nitety tany sy firenena maro nandritra n'ireo andraikitra rehetra nosahaniny. Anisan'ny fotokevitra hijoroany ny fandraisana andraikitra eo anivon'ny fiarahamonina sy ny mahazava-dehibe ny fandaliana mpinoana ary ny fanajana ny fandalinana ny didifolo sy ny fiadanana any an-danitra. Tsotra arak'izany ny viny sy ny tetikasa katsahan'ny Papa François dia ny fanajana sy fanomezakasina ny maha-olona ary ny zon'olombelona manontolo amin'ny alalan'ny fanarahana ny fampianarana nomen'i Jesosy Kristy. Ho avy hitsidika Madagasikara ny Papa François ny 9 ka hatramin'ny 10 septambra 1920, ary ankoatr'ireo fitsidihana sy fihaonany amin'ny tompony andraikitra maro amin'ny firenena sy eo anivon'ny Eglizy Katolika, dia anamarika manokana fandalovany eto amintsika ihany koa ny fitarihan'ny sorona masina lehibe eny somandrakizay androibe ny alahady fa 8 septambra amin'ny folora maraina, ka mpamafy fiadanana sy fanantenana no loha hevitra anamariana izany miaraka amin'ny vahoaka malagasy tsy akanavaka.